Agnambara antsika vaovao vitsivitsy ny raha misy eto an-tanindrazana atsika maraindraigny ty matsagna ty. Atombokontsika baka Ambario be, atsika bakeo manonga hely ao mandalo Ambilobe, raha misy Ambilobe, bakeo tsika mihelagna fo Diego, ataontsika globaliseka izy amy farany. Jiaby zegny anagnantsika feo, isaoragna volaniko ary tegna isaoragna namagna mpiara-miasa eto Madagasikara eto, magnandefa magnamia vaovao mahafinaritra, vaovao tsara. N'ino raha misy Ambario be? Ty fanjakagna ty volagniko aminareo manjary fitondragna zegny misy force managna la voix ary zegny managna la voix manjakanjaka. Manjakanjaka satria raha misy Ambariobe tsika mivolagna azy io ao amin'ny ACM hitantsika Ambariobe afasiny io mampalahelo. Vantaniko amin'ny mpiasan'ny ACM Ambariobe ao volagna ty. Anareo mpiasan'ny ACM. Raha tsy tokony hidiranareo k'aza hidiragna. Asanareo amin'ny ACM anie mi-contrôle, mizaha ny raha tsy mety. Avy eo mijotso, avy eo milonga circulation de vol. Ny raha ataon'ny zalahy ty, tognoniko agnaranao zama, Monsieur Félicien. Monsieur Félicien, nazava, tsotra, volagna nambaran'ny chef brigade-n'ny gendarmerie anao zay mamehy faritry igny faseny igny hoe, alohan'ny anao hivolagna izy hoe diova faseny sy magnodidigny, ninao tsenky diova hozy izy, diovany agnaty tragnonareo, mazava volagna brigade igny, tegna isaorako anao commandant faseny. Zegny olo mahay miasa ary zegny olo mahay miaigny miaraka amin'ny vahoaka. Diovany an-tragnonao hozy izy e, zegny anao vao magniraka za hozy. Anao ndeha commande commandant de la gendarmerie, monsieur Félicien ACM Afatsimo. Marigny volagnanany hoe diova hozy izy. Reo vadivadinareo, reo havahavanareo, reo cop-copain camaradinareo mpagnano echange ambadimbadiky eraka an'io faseny agnatina aeroport. Agny tokony volagninao Félicien mpiasan'ny ACM Ambariobe fa tsy anao ndeha commande brigade-n'ny gendarmerie ny faseny. Ze mo asanao. Anao mananjary général koa sa anao nanjary amiral ou officieux. Ino raha misy? Tadiavin'ingahy Félicien mpiasan'ny ACM tia douce be ireo mpandafo antsiary, mpandafo resele, mpandafo raha madinidiniky, pitiky sy ny forongony magnodidiny fasiny. Hay! Anao tsendriky teraka monsieur Félicien, rô io fa teo. Anao tsendriky niasa tafaseny teo, rô io fa teo. Velon-tegnandrô teo. Ambilà rô mamelon-tegna. Karaha toa anao miasa amin'ny ACM ao, rô ndraiky nitabatabanao tamin'ny ACM tao. Rô ndraiky nivolagnanao avy eo niala Nosy Be andeha Mayotte ndraiky niany tsy hita faty. Tsy regny aia suite-ny. Zegny tokony hiasanao aloha Monsieur Félicien, ACM ny Nosy Be. Fa tsy olo mandafo. Non, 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 non. Anareo man namono nino ô, namono nino, voakarama ohatrino loatra anareo ty. Ke zegny raha misy afaseny atsika mivolagna zao. Ary mila toso. Mahagaga reto reto vahoaka misolelaka sady minono mitsietry reto raha tsy asanao ny idiranao. Anao hahavelogno rô io rô koa dosonao io. Anao hampianatra zanakandreo io rô koa dosonao io, velo tegnandreo io. Anao karaha miala maraindraigny tragnon'ny vady aman-janakanao anao mandeha amin'ny fasina, amin'ny ACM ary. Reo ndraiky nanakagna anao amin'ny lalagna. Ampilà rô mamely tegna. Adosonareo rô andilagna, adosonareo rô partout zay tany nafôsandreo, io rô tadiavinareo ino? Hangalatra, hamono olo. Azo atao zegny. Magnovà toetry. Io ne volaniko, reto vahiny reto rô namely tegna na avy Ambario be rô magnano rô farany tompony. Mila potehin-dreo tanteraka anie Ambario be. Fa io tsy voapotikinareo. Zay koa zana-drazagna, tarimin-drazagna ary nisy razagna anie nandimby nitondra teo. Zay tsy voapotikinareo. Ataova fo raha ataonareo. Zay nefa manginy zay mizaha raha ataonareo. Jusqu'à nareo hidoko hagnano raha ataonareo io. Fa ny amare mbola hazava ny andra ho an'ny vahoakan'Ambaribe. Ze raha misy afasina atsika mikoragna azy io. Mampalahelo. Hitsaka atsika Sambirano mandalo hely. Za tsy volagna raha maro atsika vahoakan'i Sambirano. Reto Orange, tgv sy ny forongony reto boka zao magnano hoe drakatra agnaty vilagny. Reo dejà reo fa miady faignanandreo, reo zao velogno amin'ny alitra fo. Sambirano ao zay fa maregny ary fa mahita fa hoe fa miparitaka ny hala-bato. Magnino anareo mivelogno amin'ny alitra? Magnino anareo velogno amin'ny katramo? Igny anie le volaniko matetiky hoe nanjary nisy abus de pouvoir et abus de confiance Madagascar. Anao marigny reo magnano propagande anao mivolagna reto donc reto ma farce fandrama tsy haiko azovy ny mamy fa raha ataondreo tsisy aminazy. Tsisy ary developpement n'ino ô? Ambarazeboka, aboa, n'ino raha nisy na avaratra na atsimo na antignana na andrefa, afovoantany tsy volagniny kapitaly, n'ino raha misy, zegny developpement. Vahoaka Sambirano afaka 5 andro antsika mifidy eto. Hafatra ambelako ho anareo. Bonjour Laurent. Tandrema, za fa nivolagna tamin'ny vahoakan'i Ambariobe. Ary za fa nivolagna tamin'ny vahoakan'i Diego, Sambava sy ny forongony Madagasikara jiaby. Tandrema fa hangalatra reo amin'ny alalan'ity ordonnance ty. Ampatsiaroviko nareo vahoaka fa taloha tagny ordonnance ty tsy azo ampiasaigna, tsy fampiasaigna am vote sauf cas exceptionnel fa zio ty afa mibaribary, afa mianaka miparitaka eraka Madagascar ny tsy fahaizan'ny ceni miasa, ordonnance partout. T'Antsirabe fako omaly tatra tao agnaty bureau-mpanjakana eky e! 300 ordonnance fa vita fa voamboatra. Zegny toe-piaignana, zegny toe-tsaigny, ary zegny défi andesin'ingahy Rajojo sy ny forongony andeha mpatsara Madagasikara. Rajojo. Ravatomanga, Ntsay Christian, anareo mpiaradia amindreo mpinono mpisolelaka mpitsetro reo, tsy adala zay hay nagnameno agnaragna hoe Rajojo, Andriamavandiarivo. Izy io baka ireo mpanjakantsika taloha koa fa mihilagna arakaraka ny tsara nataondreo niaignandreo tagnivon'ny fiarahamoniny igny agnarana amiagna reo Andria zegny hoe Andria zegny hoe Andria Nakatsararivo fa reto Andria Mavandiarivo Razozo Rajoelina Andry Nirina araiky ninazy mandrava fo raha eny. Mamy Ravatomanga Andriamandravarivo. Zegny fo raha hainy, mandrava rahan'olo, mangala rahan'olo, mandroboka rahan'olo. Andriamandravarivo Mamy Ravatomanga ndraiky Andriamavandiarivo Rajoelina. Ankarabe. Bado olo koa tsy mahay mitandregny olo. Bonjour zandry. Pont aroe agnatin'ny taogno araiky zalahy tsy voamboatra anareo, pont aroe. Tsy pont 10, 20, pont aroe. Tegna vola nariagna an-drano 34 milliards 300 millions ariary, tsy franc malgache io 34 milliards 300 millions io ariary, ataovanareo en franc malgache baka zegny firy milliards, pont tsy voamboatra, deviation aiaiaiaiai ary deviation. Za fa nagnambara teto anie, tsy hain'io ministre ny travaux publics io asanany, f'akomaly za nizaha vaovao nitandregny izy hoe tato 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 commence tonga saigny ngiahy baka, izy fa tsy manognona loatra hoe lala mikodana na hoe autoroute, izy zao fa commence mangala hoe voie express. Merci aminao frère. Merci aminao ministre anao nahatsapa tegna anao. Fa anao koa tsy mi-corriger anao mbola magnano lalagna mikodana. Io tsy autoroute fa io voie express na voie rapide. Adosoa agnaty vavanao zay fa manjary maloto vavanao. Fa komaly zany za izy tamy télévision mirahavavy zay. Avoan'ny lunette lunette nazy karaha voangory. Lunette io mivoa ila karaha ty, mivoa ila karaha ty. Ty moa volaniko voangory sa ty men in black? Donc men in black. Voangory zay bôka tsy hain'ny vazaha. Zao tontolo zao tsy magneky anareo hagnano zo. Zao tontolo zao tsy magneky anareo hagnano téléphérique. Non, allo alefa. Aia amizay téléphérique zao? Aia le train? Nafarigny baka en Allemagne natao tam tam. Oh lohan'ny train vaovao miantogno jiaby. Zegny raha ataon'olo aby reto volaniko aminareo miantogno. Pont aroe zalahy tsy vitanareo. Simple solution namiako anareo. Ataova pont flottant io koa 34 milliards io 300 millions io ariary io en franc malgache nareo nahazo pont flottant. Seule solution. Abôkô anie mahagaga ty disova za koa diso ary ekeko za miasime disobo agnanakahy fa za tsy karaha Rajoelina Andriamavandiarivo. Iny bôka jamais izy magniaka adisovagna anany. Ndre zao tontolo izao fa mangigny mizaha izy tellement izy Andriamanivandiarivo Rajoelina Andry Nirina. Tellement izy izy l'école ny vandy e! Ah izy tegna l'école ny vandy. Normalement nefa na avy niboaka lalàgna, Colas tsy mahazo miasa pendant 2 ans. Nefa ny Colas magnano route régionale Diego Ambanja. Zegny ataon'ny ministre ny travaux hoe ary RN6 non tsy RN6. RN6 jusqu'Ambandro Ambondromamy za ma fa tsy jusqu'Ambanja RN6. Aza fandesagna olo, route régionale ataonao io, aia fa anao koa nagnano baka Diego eo ancien stade am manarapenitra anareo io jusque Ambondromamy eo anao mivola aminakahy hoe RN6 vita fa io tsy RN6 fa an magnino mavandy anareo olobe mavandy tsy tsara normal Olo baka am gouverneur tagny place nisy izy nandeha ministre ny travaux mikapokapoka raha tsy heniky pont roe tapaka taogno araiky tsy voamboatrinareo ndre DG nakany nivolagniko izy io volagniny quoi tu es serieux là nampizahako izy sary non c'est pas possible ben nambarako izy izy io deux ponts successives dans même endroit. Nambarako izy, tsy voamboatrandro. N'importe quoi ozy. Vazaha eky zegny agny, vazaha eky zegny. Et en plus nambarako hoe za ry Colas namandreo hein, hozy izy, Colas? Ndraiky izy nivola il y a complicité entre votre l'Etat et le Colas nambarako. Ah! Vazaha eky nahay nivolagna fa misy complice ao, Colas ndraiky fanjakagna ty. Pont io tsy voamboatra ny Colas. Akory ma ataon'i Colas agnamboatra izy? Reo tsy hifehy ny fanjakagna normal ke, reo tsy hagnano asa, reo tsy andeha hagnano asa dimanche ke hoe merci amen, na hoe reo tsy andeha hagnano asa ny joma mibaraka ke amin, non, zao tromba ny teta, vola am paosy miboaka. Zay raha raiky voalohany misy Ambari- Ambilobe. Agnarany reo ao misy député ary préfet ary tsy haiko ny, anareo misy deputain, anareo Ambilobe nareo misy deputain, député ndreo tsy mivolagna feky, normal, tampiny vôla fa tsy hay tany tsitsefagna vôla io amy vava ao atao amy sofigny ndraiky orogno koa donc. Atsika mbola hijanogno amba Ambilobe, mampalahelo e! Tegna nampalahelo raha manjaka raha misy anao sy Mitsio. Niaiky ary tegna nisolafaka eky vahoakan'i Nosy Mitsio. Ino raha misy? Nivolagna rô taminaka azoko be zahay zanak'akoho narian-dreniny. Agnarany fo zay misy député fa député nay tsisy raha aminay eto. Izy tsy mijery zahay, izy tsy mahay hoe karakory fiaignanay Nosy Mitsio, ino raha mantriky aminay Nosy Mitsio. Agnarany fo zay misy préfet. Zokibe. Zay mba nirehareha hoe misy ray aman-dreny maventy agnabo am gouvernement ao praiministra non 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 nambarany indiscutable ny raha misy anao sy mitsio zao io. Nangataka hagnamboatra taratasy tany reto olo tompony tany teraka tombo anao sy mitsio ny raha miboaka tsy amezan'ny fanjakagna ary tsy ambelan'ny fanjakagna hagnano taratasin'ny tany reo am fanagnandreo. Gasy reo olo reo, tsy vahiny fa tompon-tany, tsy ambelanareo hagnano taratasin'ny tany reo, roa ndraiky roa nanonga Antananarivo, na avy Antananarivo reo vahoaka reto solontegnan'ny vahoakan'ny Nosy Mitsio reto, mbola nahodikodigny fanjakagna ary tsy nameno fanjakagna taratasin'ny tany. Zegny ve nao Razozo Andriamafandiarivo nivolagna hoe aoka tsy hifamono ny Malagasy samy Malagasy? Aleo tandrenesantsika solontegnandreo ary hoe tamindreo vahoakan'ny Nosy Mitsio nandeha nitsakaraka moyen hevitra agnamboarandreo taratasin'ny tanindreo jiaby mianakavy a Nosy Mitsio nefa navy tagny tsisy raha nazondreo natao ary tsisy fanjakagna araiky mba nitsanga hoe andesa aty. Fôha zegny le l'hôtel ho avy zao esorina amle toerana misy zehe io zegny zehe or ndraiky zegny valeur-nay jiaby fa io ary teo koa zegny mari-pitranay efa nagnidy-molany ke mihaihay zehe zegny hoe fa donc hoe antony antony agnajanonandreo tsika tsy mahazo magnano taratasy fanagnan-tany io mety ho eto donc tany eritreretindreo alaigna zegny eritreritrinay. Ke mihaihay zay zegny hoe fa donc hoe antony antony agnajanonandreo tsika tsy mahazo magnano taratasy fanagnan-tany io mety ho eto donc tany eritreretindreo alaigna zegny eritreritrinay zegny eritreritrinay zehe ndraiky aloha tsy manôgna i ze efa vian'ny orinasa io ry ary satria efa toerana malalaka ao maro ze tsy manôgna izy fa le irinay fo zegny ma tsara mba fa vita zegny ze taratasy fanagnanay toerana io tany io isan-tsokajy zegny samy manana anazy avy amizay asa ny fotoagna hoe amle partie ho an'nakahy zegny de le olo manam-bola io hoe zegny dieny andeha alainy ataony soa. Agnaovany orinasa io koa sa mety hifagnaraka zay koa sa tsy mety zay tsy hifagnaraka. Zegny tegna hetahetanay satria fa zahay tsy Comorien, zahay tsy vazaha, zahay manana zo amin'ny maha Malagasy zahay mba hisoratra fananan-tany eto Madagasikara. Hitanay zegny ny vahoaka ao zegny man antony nandiananay ty hoe solomba solontenan'ny vahoaka ao amin'ny fokontany Nosy. Tegna hetahetanay zegny maha antoka anay zegny amin'ny fanjakana hoe mba ivahana zegny zay blocage mahakasika fagnanaovana zay taratasin-tany mba tianay vahana raha io zegny tena hetahetanay. Zegny solotegnandreo vahoaka reo tsy solombavam-bahoaka reo nagnambara zany ka iko amy telefony reo nomaly zay tsy solombavam-bahoaka zokibe. Député zegny tsisy amin'ny Ambilobe eto io ne iarahana mahita e, io tsy aminareo Ambilobe zaraiky fô io Madagasikara tsisy député zegny. Tsisy zegny fa voavidy vôla jiaby rô io ke zegny antony za mivolagna matetiky eto, ry vahoaka malagasy mitandrema mifidy maire, anareo ndray fa maregny ah indépendant, tandrema fa regny indépendant ataorondro mivadiky couleur kôfa avy eo, fa voavidy vôla, io tsisy indépendant marigny zegny mavandy, mavandy. Mbo avy à Diego boka tsika zany ambaranareo hoe indépendant. Io tsisy indépendant marigny zao fa tsisy olo marigny, olo zao fa setoany ozy ehe. Voalohany setoany ty fanjakana. Fanjakagna ty voalohany setoany nisy ta Madagasikara nivadik'olombelogno depuis 2009. Vokarantsika koa raha nisy tamy 2009. Zegny raha misy e. Ke mandinetsika mba rio be hitanareo rô olo regny mitsangagna rô, rô tsy mandry aligny matsagna, rô nahatsapa fa zanak'akoho narian-dreny rô rô taminakahy, zay tsisy olobe tanàna, olobenay tsy mijery zay, zay koa tsy mahay zay ty azovy fisaoran'ny député-nay zegny eo izy, rô nikoragna aminakahy par téléphone. Zay tsy mahay zao préfet nay zegny kony tsy ny fagnamboaragna raha alandreo izy fa ny fangalagna taninay kosa non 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 marigny anie zegny anareo koa te hagnamboatra mizahava tany mety hagnamboaragna fa tsy fanagnam-bahoaka zalahy ndeha ravenareo non oh. Mamy Ravatomanga Ravatomanga Andriamandravarivo ô! Aza ravegna fanagnam-bahoaka. Za anie magnontany anao valia ino ma tsy andravanao tany malalaka jiaby aminareo Morondava agny? Agny anie tanànanao e, Morondava kony misy plage tsara koa e. Mandehana agny ahitako anao mahavita magnano izy baka. Fa tsy aminay varotra aty andeha anjakanjakanao diavinao tampon-doha zay e! Non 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 non. Hivady kely tsika agnano deviation saraiky. Ah asambava. Antignana baka. Aleo ataoko antignana fohy. Za baka za tsisy jet privé. Anao ndraiky koa magnontany za ohatrino carburant gasoil ampidiriko amy tomobilinakahy par mois haiko ohatrino. Jet privé zalahy deplacer-nao uniquement baka Antananarivo andeha Sambava, handeha havandy, andeha hamotiky vahoaka. Monsieur président de l'assemblée nationale, Tokely Justin, non jet privé. Nialagna Antananarivo nandeha Sambava ny omaly. Andeha ino? Andeha handresy lahatra vahoaka ny Antignana. Ndraiky nino? T-shirt. Oh, tiako nino. Anao lany asa. Président ny assemblée, anao lany asa. Za tamy place-nao. Fotony fa mibaribary vahoaka eran'i Madagascar tôfoko leo tsy mila anareo orange eky. Anao koa mandeha bazary olo fa tsy mivanga orange tellement le couleur mitsy fa nialan'olo fo eky couleur orange tsy vitan'ny anareo alan'olo jusque couleur orange alan'olo. Ary anareo koa mizaha Antignana agny, tegna za misaotra anareo olon'i Antignana, surtout nareo vahoakan'i Sambava, hitanao mitsy reo miray hina, reo mitandregny. Watawatanay eto, volagnanay eto. Nambaran'ny namagna mpagnano gazety bakagny, tsy nasian'olo blé ndre eau de javel ndre clean ndre vaoline hozy izy fiavian'ny panne taminay teto omaly. Ta 4 heures tsy haiko taia, ta 5 heures tsy haiko taia, nandramoaka. Otrino amizay vola nilanianareo nandehananareo jet privé Tananarivo Sambava Sambava Tananarivo. Karakory PJ? Volam-bahoaka zegny. Abôkô nareo mila misery vahoaka agnefa impôt. Non! Aza magnefa impôt nareo vahoaka tant que tsy miboaka ny marigny ary tant que tsy mangarahara ny fitondragna. Zegny raha nisy tantignana tany. Andeha tsika Diego 2 minutes. Izy io ambarako reo mpitondra kanin'olo gila regny ny gila. Abôkô ambarako reo magnano appareil sofiny maregniny regny ny atao hoe maregniny. Kaiky mbola maro olo gila sady maregniny aminay avaratra indrindra aminay Diego. Za nahita poésie vandivandy nataon'i papa zay nomaly. Papa! Anao iny tsy normaly anao e, anao iny koitin'i Jamala tsy matoy ndraiky Jamala tsy masaka, bôkô nitampenanao tamin'ny katy amizay anao amizay mibararara. Ny nataon'i mère tagnatin'ny taogno aroe zay tsy hitanao, fa niaina anao andeha hangala reto, olo andeha hitsetitra anao reto, raha tsy azonareo honogno anie indépendant reo volaniko aminareo, reo tsy fifidigna. Parce que reo olo mahavandy, voakarama, ary voavidy vôla, mahavandy reo koa mivolagna un vrai indépendant, izy bôka iny raha nataony bora io, deregle total izy. Merci Asimo. Deregle anie izy e, total, izy io amizay iny andeha havandy. Bora reglage e, apetrako aminao fagnontaniagna avalia za. Anao ndeha ndefa zandrinay, zanakanay, anabavinay, rahalahinay, soit disant anao mahita lalagna andeha andafy io moa, nisy tragno natsanganao andafy agny andeha agnapitranao reo. Valia boka zay. Gratuit tragno andeha ipitran'ireo andafy. Aza vandesagna olo. Ndre olo managna papier managna taratasy normaly fo mandeha andafy mbola mijaly mahazo tragno. Ary tampoko mahazo tragno magnefa tragno lafo. Io mambaranareo tragnony 2 millions 5 tsy voahefanareo io bora reglage. Io tsy tragnony 2 millions 5 karaha io tragno andafy agny. Reo tsy haiko reo ndeha alefa ary reo mahita couloir andifasagna tsaiky. Nagnino anao teo tsy nahita tsaiky nandefagna anao tsy haiko tam place nagnino anao tsy nandefa tsaiky nandeha nianatra andafy fa niany anao navy eo ary le grave magnano olo bado anie ty bora dereglage ty. Dossier mibiagna le 4 jusqu'à le 10 parce que le 11 mifidy. Nagnino tsy nataonao après le 4 après le 10 parce que baka andeha hifidy reo entre le 4 et le 10 andeha hagnatriky dossier kely era koa reo mabado karaha anao. Aza mavandy frera, be edy lohanao io e! Be lohanao io, magnanaova karaha za, hitanao za tsy mandeha masculine, za tsy mandeha l'église, za antragno ato za mire au nom du Père et du Fils et du Saint Esprit, amen, Tompo ô, ampia za amy raha ataoko niany, nefa tsy fandehananao ary aloakbaro ary ne mampa hoe aza mivavaka amin-dragnahary, non, jusqu'à ta laharanao fa job anao mbola tsisy fagnahy, jery tsy mipetraka, zandriko ô, aza vandesagna zanaka any Diego. Ary mitandrema nareo vahoaka de izy io koa baka nareo vahoaka koa anie ny tsisy hijery aminany io fa tsy reo anareo fa voan'ireo doeky isan'andro anareo fa donan'ireo donaka isan'andro ah mbola roso ô foika anareo e hoy izy le vola ankapobeny amitatsika izy Nizaha vaovao France intelligence za maraindraigny aza lahy e. Malahelo aho milaza aminao o le hira. Tegna navita défi nazy eky. Bravo Rajoelina Andriamavandiarivo, vitanao défi, ni defienao mihitsy le fitondragna nifandimby teto. Numéro un, nahazo laharagna voalohany atsika am pays le plus pauvre du monde maraindraigny zany za vaovao d'Afrique. Bravo Rajoelina. Ah koa tsy anao anao tsy na défi zay anavy am premier pays le plus pauvre du monde. Zegny ve fierté nao hoe andeha hagnano défi ndraiky mpitondra taloha? Ambilafo ampodinay le araiky ala taloha. Ozogno nataony Ratsiraka anao paix à son âme, Didier Ignace igny nataony hoe fohaza za ozy izy koa mandroso Madagascar. Ah oui, tegna nandroso, premier dans le monde, pays le plus pauvre du monde atsika zao. Toa tsika mba quatrième, cinquième, avant dernier fa tsika zao le numero un, numero un ni publieko am Facebook nakah ao raha zegny, zay olo tia za koa fa matra zegny. Tegna vitanao le défi président, félicitations, ni defienao rô zokinao nitondra talohanao, tsisy nahavita karaha anao eky. Zegny développement andesinao, zegny fampandrosoagna andesinao, zegny famirapiratagna Madagascar, zegny manara-penitra Madagascar. On est le plus pauvre du monde. Le batard reto. Atsika ino raha tsy anagnatsika na ambany tany na agnabony tany na andranomasy ndraiky atsika na le plus pauvre du monde mamegnatra. Zany za vaovao zegny teo tamy tele teo maraindraigny. Za nikoragna alohan'ny hagnano live nakà misy namako telo vazaha mpagnano gazety koizagna eran-tany. Araiky amin'ny RMC, araiky amin'ny RFI, araiky eo amin'ny BBC. Reo telo karaha nagnano rendez-vous reo nagnontany za hoe zokibe qu'est-ce qui se passe exactement à Madagascar? Za megnatra mamaly reo, volagniko président nay nagnano défi fa izy mahavita magnano défi mpitondra taloha, c'est ça défi volagnindreo. Vous êtes devenu le plus pauvre du monde nefa nareo manakarena hoy reo reo izy volaniko aminao reo zegny araiky amin'ny RMC araiky amin'ny RFI araiky amin'ny BBC tsy olo bureau araiky wala tragno araiky wala samy hafa fa question ndreo volagnandreo reo ny tegna ndre reo na hinakina ka. Rajojo, Rajoela mialà anao frère fa zay vao baraka e! Zay efa nabonginao nefa eky nataonao, mialà! Le plus pauvre du monde Madagascar, hakanton'i Madagascar zay, hatsaran'i Madagascar zay, lazan'i Madagascar zay, ndray tsy nanjary nataondreo taloha fa zay tsary vao baraka karaha ty. Depuis 2009 navy teo volain-drongahy. Misy ray aman-dreny araiky, aleo hitandrignesantsika izy, hagnazava hoe tontolon'ny teknôlôjia anie ahavitagna mandroso e. Io teknolojia io ne marina vitan'zao am tanànatsika ao tsy tokony hagnafitra raha baka andafy atsika, atsika zao le numero un mpagnafitra raha baka andafy ziskam vary zalah nafariny andafy, Rajoelina anao olon'ino io? Vary andefarinao andafy? Non. Teteky atsika mbô agnafitra katy baka Mali, zay raha ambarako anareo mpihina katy, mbô agnafitra katy atsika baka Mali, hay ndre tsika to mpanda mpitsabo vary nanagna ny lazany eran-tany, nisy zegny makalioka zegny, nisy zegny kiriminy zegny, atsika zao nisy zegny madame Rose zao, atsika magnafitra vary baka andafy, mampalahelo. Aleo tandrinesantsika ty ranamagna ty. Ahoana daholo ny fomba teknika rehetra ahafahana mifehy ny angovo, mifehy ny angovo any ambanin'ny tany ranomasina koa, ambanin'ny tanintsika, ny pétrole, ny gaz, ny charbon, misy an'izany eto, arintany, misy an'izany eto. Ahoana ny amoronan'ny Malagasy angovo, ahoana ny fitrandrahana an'io, teknika hitrandrahana an'io, amadihana an'io ho lasa angovo ampiasaintsika eto Madagasikara hampiodina ny firenena, satria ny firenena dia tsy afaka mihetsika raha tsy ny angovo. Angovo no mampandeha ny orinasa rehetra, mampandeha ny zavatra rehetra, eny fa na dia ity televiziona jerentsika ity aza dia tsy mandeha io raha tsy misy herinaratra. Nefa ny angovo afarantsika avy any ampitan-dranomasina. Izay ilay teniko teo hoe nanjary firenena mivelona amin'ny fanafarana. 52 taona teo aoriana. Ah, tena tsy mety izany ry olona fa tena mila fanovantsika. Mila fanovantsika ary ny fitaovana entina anaovana izany dia ny fampianarana, ny fanabeazana ary fampitana ilay teknika izay mifanaraka amin'ny toetr'andro amin'izao dia ny nomerika izany. Io izany no hanafaingana ny fifehezantsika ny teknolojia satria tsisy hevitra mihitsy raha tsy voafehintsika ny teknolojia fa aza manofy handroso izany raha tsy voafehintsika ny teknolojia, voafehintsika ny angovo avy ato anatiny, ny famoronana angovo avy amin'ny rivotra, avy amin'ny masoandro, avy amin'ny rano, izany misy azo atao ny voka-pikarohana rehetra avy any amin'ny lycée technique, ny voka-pikarohana avy any amin'ny IST, voka-pikarohana rehetra avy any amin'ny politika eran'i Madagasikara. Mila ampiharina, mila ampiasaina. Fa ny fomba fitondrana, izany hoe zareo roa izany sokajin'olona mpanangon-karena fa tsy hoe mieritreritra hoe miaraka mandroso amin'ny Malagasy maro an'isa eto Madagasikara dia mba samy tafiditsika rehetra. Tsy izany ny toe-tsain'ireo zareo ary ny toe-tsain'ny zalahy ireo dia hoe ho tazomina hatramin'ny farany ny fitondrana. Tsy ilaina. Zegny. Mazava volagna ry zokilahy igny. Fitondragna ty ozy izy tsy andeha hagnano fampandrosoagna fa andeha hagnano lambodia. Mandroboka ny tsara. Tsy tia raha manjary. Ary mangonon-karena ozy izy tegna ataon'ny fitondragna ty. Marigny. Mibaribary. Mibaribary. Mazava volagna papa igny ai. Ary isaorako izy. Atsika amizay mandinika. Olobe zegny e, olobe fa tsy zaza ny volagna igny. Io angovo io anagnatsika, tsisy raha tokony afaritsika baka andafy. Izy nambarako teo, telo namako vazaha mpagnano gazety andafy agny, nivolagna hoe zokibe, incroyable, inavotable. Akory ma ataon'ny vahoaka hiaigna am raha karaha zegny hum. Minisitry ny madamo Hasimbelo, economie et budget et finance, aia moa le taux nampanantenainao zay hoe d'ici fin d'année hahazo taux karaha zegny atsika de tsy ho hisy ny ahiahy, za tsy henoko naregnanao nivolagna. Atsika mivolagna azy io, eritreretanareo vahoaka, 80%-n'ny vahoaka malagasy mpamboly, tantsaha, mpiompy. Atsika mivolagna azy io niboaka tamin'ny maraindraigny, za nizaha journal, 80% virgule trois Vahoaka mahantra malagasy dikan'izegny 100% feky bôka mahantra tsisy fôtony 80% ny mpamboly mpiompy izy io io 80% virgule trois mahantra dikan'izegny normal atsika avy numéro un tratran'i Rajoelina défi ny tadiaviny numéro un plus pauvre du monde atsika. Zegny ve anao mbola saika andia vola andia hitety faritany andia hitety fokontany andia hitety zao tontolo zao hoe manakarena tsika tsika tsy hoe tsy manakarena fa mipotehanareo Madagascar a! Andriamavandiarivo Rajoelina e! Nipotehinao zandry tsisy défi nataonao zegny teto tsisy développement vitanao teto soa ihany. Heureusement hoy izy ny vazaha mba misy ray aman-dreny mampifoha antsika tanora, mampifoha antsika vahoaka. Fa reto fitondragna reto izy rangona aviandreo teo reo tsy andia hitondra ke hoe ampandroso atsika zay fa reo anavy angoron-karena mibaribary raha zegny zalah zisk'ambiagna manareo vahoaka ho hisy hijery. Araiky tamindreo vazaha telo namako reo nivolagna pourquoi hozy izy anareo tsy magnano révolution dit le peuple hozy izy mi-revolte. Nambarako taminany, za fa kajo mivolagna. Za fa kajo mitaogno rô, ary za fa kajo magnambara rô solution. Fa matoa volagniko tsy ataondrô mbola dignindrô. Non volagniny. Ndre a Ukraine voan'ny la guerre ho araiky zay tsy mivoaka ranareo io. Marigny. Ukraine ao potehin'i Russie nefa ny Ukraine vivre bien. Peuple andreo tsary miaigna agnatin'ny 2,3 mihoatra ny 2,3% isan'andra taux ny fiaignan'ny vahoakan'i Ukraine même reo miaigna abon'ny la guerre reo tsy miaigna agnatin'ny fahantrana. Fa atsika tsy tany misy la guerre, tsy tany misy ady, tsy tany mahantra, atsika manankarena, atsika miaigna ambanin'ny 2,3% de dollars fiaigna fari-piaignan'ny vahoaka isan'andro. Zegny ve anao madame Rasombelo minisitry ny finance mivolagna hoe fa miadana ny malagasy, mandroso malagasy, anao k'aza mivolagna eky. Sipozy volagniny antimahory. Izy koa tsika mandiniky ry vahoaka, nino vandy nandesin-dRajoelina antsika tamin'ny 2009 fahovana. Nisy raha niova nanomboka 2009 jusqu'à niany? Oui, niova. Vidin'ny menaka nanonga, vidin'ny vary manonga, vidin'ny carburant manonga, vidin'ny frais taxi-brousse manonga, tsisy raha tsy manonga. Oui, bravo, félicitations Rajoelina fa tegna défier-nao nitondra talohanao. Tegna voa défier nao. Zegny défi indesinao? Non. Non. Za am place nao za mangigny suit karaha ankôra voatsôha mivonky agnatin'ny karokany. 2009 ajotsitsika tsy haiko 300 zegny hoe vidin'ny menaka ajotsitsika tsy haiko zegny hoe vidin'ny kapoakam-bary. Zay. Ny fampianaragna boaka am-potehina boaka ampidirina amin'ny zanakandreo zanakatsika. Zegny raha misy e. Zegny raha misy. Fiaignam-bahoaka vraiment indiscutable. Atsika mivolagna zao za magnambara anareo 75% virgule 2 pauvreté misy atsika Madagascar. Normal 75% pauvreté zay maro Rajoelina tsao tsy hainao. Anao boka tsy mahay chiffre ke normal anao mivolagna hoe i-défier ny talohanao. Hainao firy 75% pauvreté zegny? Bôkô tsy vila 75% tokoro mbola misy virgule deux nazy koa. De nao milebaleba fa hoe mamirapiratra mandroso? Non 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 non. Marigny volagna ray aman-dreny teo igny. Anareo na avy eo andeha hangoron-karena. Aleo tandrignesantsika koa papa araiky amaragnantsika izy. Ahoana daholo ihany ny fomba teknika rehetra? Azafady. Tamin'ny 2009 hoe ampidinina ny vidin'ny menaka iray litatra, ampidinina 1500 satria lafo loatra ilay 2000. Kanjo fitaka be vava ilay izy. Izay milaza ny marina izany an, no atao hoe mpanohitra eto Madagasikara. Fa izay miray tsikombakomba hanodikodina palissandre dia ah! Mitoravato azy hono izay tsy nanota. Raharaham-panjakana ve atao zavatra ohatran'izany e? Rehefa natao ny bilan tamin'ny tantaran'i Madagasikara, niakatra ny fari-piainan'ny Malagasy rehefa nitondra i Marc Ravalomanana nanomboka teo amin'ny 2003 hatramin'ny 2008. Ianareo tanora, aza manaiky fetsipetsena ianareo. Ity ny zavatra tiako tongavana amin'izany. Ny fanarahana tamin'ny 2009 tamin'i Andry Rajoelina dia tsotra. Lafo loatra izany menaka 2000 ariary izany ny un litre. Lafo loatra io fa ampidintsika 1500 io. Izay ny fanarahana tamin'ny 2009. Fanontaniana apetrako aminao tanora dia izao. Décembre isika izao a, 2024, ohatr'inona ny vidin'ny menaka iray litre izao? Aza adino fa nareo a, hanorina tokantrano nareo tanora io a. De ho fitahana foana ve nareo? Zegny raha misy. Lapan'ny vandy, tragnon'ny vandy, fagnahin'ny vandy, zegny défi nataon-dRajoelina antsika nanomboka 2009, antsika mbola avy tsisy firy, 15 taogno izy io ary nagnano défi. Zoky lahy raiky taloha nivolagna 52 ans après atsika miaigny karaha ty, atsika mbola tsisy jery, ray aman-dreny samy maventy igny, araiky nivolagna farany teo c'est un professeur. Atsika mbola tsisy jery. Jusqu'à ta vazaha andafy agny mikoragna aminakahy eto, zokibe, n'ino ty agnanaovanareo révolution? Anareo anie telo 30 millions population e! Amy taogno avy volagnindreo vazaha eto aminakahy pire que ça ho avy aminareo. Amy taogno avy pire que ça volagnindreo vazaha io. Za mivola amindreo fa hitako fa haiko fa vahoaka tsisy jery. Vahoaka anie tsisy jery aminany io e! Ry vahoaka malagasy, raha ambarako anareo gidro gadro kaboaka kabary fa naboakako. Magnano anareo le révolution iarahantsika jiaby miadana koa tafitsaka. Tsy hagnano anareo amle révolution aza mitretré. Miareta. Fifidianana afaka mare, afaka 5 andra fifidianana. Mahaiza mifidy. Aza kandalain-droa amin'ny indépendant indépendant-ndreo reo fa ro io orange Mamy Ravatomanga. Araiky fo olo aby zegny. Aza kadalain-dreo. Tragno mifindra volaniko tsy mira zorony. Baba baba fo. Ndre nisaraka mamanao ndraiky babanao. Izy igny babanao fo. Aza magneky ke araiky avy eo ke ndeha hagnano anao zanako. Jamais de la vie. Izy tsy mijery anao fa izy mijery mamanao. Avy amle volagna ny rangahy teo hoe izy tsy andeha hizaha anao zanaka reniny. Fa izy andeha hizaha mamanao ataony vady parce que andeha tsy trefiny, andeha nonoeny, andeha le lafiny. Ry tanora malagasy, regninareo volagna papa teo igny, ny ho avinareo maray tandremo, zahavo fa k'aza kadikadalen'olo, ah ry big MJ, ry big MJa, ry big MJo, non pitraha an-tragnonao, ataova loky, ampinana vady aman-janakanao fa reo tsy andeha hagnamianao raha zegny, andeha hagnino? Andeha hagnamia menaka 5 litres, 50 kilos ny gonimbary araiky. Après amizay nareo ino eh mamoaka am-po mieritreritra am-bava homagna.